Zanavana falmiarabatsika ndraiky amizao alady fa 5 amin'ny alady tsotra mandavan-taogno. Ny tegna kristianina dia olon'ny famarinana. Ny tegna kristianina dia olon'ny tenin'Andriamanitra. Ny tegna kristianina dia olon'ny finoana, olon'ny famarinana ary mikatsaka mandrakariva ny fiadana. Ino ary nivaky teny voalohany? Nivaky teny voalohany nalaigny tato amin'ny boky ny Amosy mpaminany amin'ny toko 7 nandininy 2:20 ka hatramin'ny 5:20. Dia Amosy mpaminany izay ataontsika hoe misy tsy fifankazahoana amin'ny Amosy mpaminany sy ilay mpisorona antsoviny hoe Amasia tamin'izany andro zany, satria Amosy mpaminany milagny amin-Janahary. Ity mpisorona Amasia ity ndraiky milagny amin'ny mpanjaka, zegny hoe milagny amin'ny mpitondra, milagny amin'ny mpitondra ara-politiky. Azontsika volagniny ny fotokevitra roso ny vaky teny voalohany dia hoe ny tegna fivavahana marigny sy ny fivavahana diso, ny tegna mpaminany marigny izay mitondra ny tenin'Andriamanitra sy ny tenin'olombelogno matetiky tsy mahazo lalana. Fantatsika fô ny mpaminany Amosy dia ny kritiky ny mpanjaka tamin'izany andro zany tamin'ny fomba fanony izay tegna tsy vanta, fomba fiainana tsy araka ny tokony ho izy, izay tsy magnaraka ny lalan-Janahary. Eto ary Amasia, ilay mpisorona, ilay milagny amin'ny mpanjaka io, dia nagnasa i Amosy mpaminany hoe anao mialakia, aza maminany aminay aketo, foahagny ana. Satria nagnino? Ilay mpanjaka tsy tia tandregny ny tenin-Janahary fô magnelingely manontoigny. Fantatsika fô i Amosy mpaminany dia mpaminany-Janahary. Tsy matahotro, tsy nangororo, ary nanana fahafahana nitory ny fahamarinana, nitory ny tenin-Janahary. Amosy mpaminany dia nantsovin-Janahary mbo agnambarany teniny, ary izy lasy teny mivolagna zegny ato amin'ny vaky teny za osy tsy mbo mpaminany na zanaky ny mpaminany fa mpiandry-omby sy mpamboly aviavy, ary nalain'ny tompo tagny aorian'ny biby fiompy aho, dia nataon'ny tompo tamiko hoe mandehana ianao maminany any amin'ny Israely vahoaka koa. Kristianavana Janahary no magnantso. Janahary no magnantso ny mpaminany, ary Janahary no magnantso atsika tsiraikiraiky. Agnatin'ny antson-Janahary dia farafaratsiny misy raha aroa. Voalohany, Janahary no mifidy, Janahary no magnantso, Janahary no malaka antegna, magniraka antegna. Fa ny raha faharoa dia Janahary koa no magniraka itorony teniny. I Amosy mpaminany dia tegna nisy courage, tegna natanjaka, ary nanohy na dia eo aza ilay tsy fankatoavan'ny mpanjaka tamin'izany andro zany izay afatra nambarany Amosy, dia nanohy ny fitoriagnan'ny tenin'Andriamanitra mbo amonjegna ny vahoaka. Tsy maintsy torigny ny tenin-Janahary, tsy maintsy torigny ny tenin-Janahary satria zay ny maha-mpaminany mpaminany. Atsika vita batemy koa mpaminany tsy maintsy mitory ny tenin-Janahary. Ny vaky teny faharoa nalaigny tato amin'ny taratasy masin-Paoly apôstôly ho an'ny kristiana tany Efezy, toko 8:7 ka hatramin'ny 4:20. Magnambara amintsika ny fandaharan-Janahary. Fandaharana tagnatin'ny programon-Janahary hatramin'ny voalohany, Janahary baba nagniraka an Jesu Kristy zanany teto agnivotsika mbo hamonjy atsika, mbo hagnafaka atsika. Io zanany io nanjary rahalahintsika, ary maty noho ny fahotantsika, maty mbo hamonjy atsika, ary zegny indrindra no natonga Janahary baba nanangana anazy, nanandratra anazy, nanjary ile vato natsipy mpagnonoro-trano, tonga vato fehizoro. Any ka misy ohatra Janahary masin-Paoly mivolagna hoe isorana ny Andriamanitra rain'i Jesu Kristy tompontsika, izay nitsodrano antsika tao amin'ny Kristy, amin'ny tsodrano rehetra ara-pagnahy agny an-danitry, sy nifidy atsika
talohany na arian'izao tontolo zao mba ho masina tsy manantsiny isika ary nanendratsika raha teo tamin'ny mpitiavana araka ny sitraky ny fony mba ho zanaka hatsangany amin'ny alalan'i Jesu Kristy atsika. Ten'Andriamanitra tsara be ary manjary vakigny manokana agny lerany antegna misy fotoagna. Fô zegny no programen-Janahary. I Jesu Kristy nagnavotro atsika ary te hampamirapiratra eo agnivotsika ny fitiavany. Te hampafantatra atsika ny fitiavany. Anjarako, anjaranao no mandray zay fitiavan-Janahary zay. Anjarako, anjaranao no tsy mandray. Fô izay mandray dia mangeky ho tarihin'ny fanahy masina dia tonga zanak'Andriamanitra. Izay tsy mandray, zegny izy. Zegny no fandaharan'ny Janahary. Janahary mampiseho atsika ny fitiavany amin'ny alalan'i Jesu Kristy. Mampiseho ny olombelogno jiaby ny fitiavany. Io dia fandaharana tokony ho raisitsika tsiraikiraiky. Io dia fandaharana tokony hiainantsika tsiraikiraiky. Ny evanjely rikisanavana nalegny tato amin'ny evanjeliny Masinda Marka toko faha 9:17 hatramin'ny faha 3:10 mampiseho atsika amintsika isofo tsara be moa no tegna mpianatry Jesu Kristy. Atsika mpianatry Jesu Kristy dia irahiny manjary missionnaire. I Jesu Kristy magniraka ny mpianany tsiroro amin'ny tany zay mbola andianany ary magniraka hoe aza mitondra raha vontry, aza mitondra anigny, aza mitondra poketry, aza mitondra raha indosy dia tehigny fogna no indosiny dia tongotra atao kapa, aza mitondra karamotra-draha marobe. Ny mpianatra dia irahin'i Jesu andeha hagnano mission. Ary le mission tegna mazava itory ny famonjena. Fô misy condition. Ino condition mba afahagna magnano le mission dia ny fahantrana, ny finoagna n'ilay Zanahary nagnatro. Tsy mitondra bagage fontry be ko andeha hagnano mission. Tsy mitondra rovidrovitry, tsy mitondra karamotsika. Ao Jesu Kristy ndana midira am'izay tragno idiranareo. Izy koa tsy mandray anareo ny olo, anda raha vovoko amin'ny kapanareo ho fampangana anazy. Dikan'izegny tsisy kolokolo fitoriagna evanjely tô. Izy koa fa tsy mandray le olo, anda koa mitory an-tany hafa. Mampatsiaro le tenin'ny Papa Francesco, Papa François matetiky izy mbola hoe andana mitory agny ivelany. Aza mibodoko an-dragno fofo miboaha koa mandeha mitory ny tenin-Janahary. Kristianavana ilaigny ny fahantrana sy ny finoana condition tegna voalohany afahagna mitory sy afahagna miaigny ny maha kristianina mba afahan'ny fitoriagnan'ny evanjely mamokatra sy mahavokatra, mba afahan'ny fitoriagna ataonao mandresy lahatra ny olo ke mahasariky ny olo, mba afahan'ny fitoriagnan'ny evanjely mampibebaka ny olo. Ndraikindraiky le tenin'ny evanjely mety manahiran-kirana an-tegna fô mahatsara magnova an-tegna. Ny raha faharoa, ny mission ataon'ny mpianatry Kristy dia mission hiady amin'ny ratsy, hiady amin'izay raha mety ratsy jiaby na le raha ratsy mamatopatotro ny olo jiaby. Ke amin'ny fiadivana amin'ny ratsy io dia asongadigny ny endriky Kristy, ny tenin'ny Kristy. Tarihin'ny Kristy tsika niany arasainy hiady amin'izay mety ratsy jiaby tsy mampandroso. Ny raha fahatelo farany, ny mpianatra dia tsy hoe ihany mpampianatra ny tenin'Andriamanitra na hoe kristianina mahay par cœur ny tenin-Janahary, fô ny kristianina dia tsy maintsy manjary vavolombelona io tenin'Andriamanitra io. Ny kristianina dia tsy maintsy manjary vavolombelona ny fahamarinana ary tsy maintsy tonga vavolombelogno sy mpitory ny fiadana. Ampio zay Jesu Kristy, ampio zay mba afahanay indrindrandrindra ho tonga vavolombelonao ke hitorianay ny fiadanana, hitorianay ny evanjelinao amin'ny olo jiaby ke afahan'izao tontolo izao mibebaka tsikelikely noho ny herinao sy ny famindramponao.